Le mbô tsy mitsatsa avao raho ry fanagnan-dray, ry fanagnan-dreny, hanapita ty raha soa amy ty fanjakam-pisorogne toy. Fampahafantaragne mombamomba fanjakam-pisorogne fahadimy ka ty hampitako amy iareo zao. Ty fampahafantaragne hampahafantariko anareo koa zane mikasiky ty fanjakam-pisorogne toy zane, le mombamomba amin'ny fampiadana ny fanjakam-pisorogne ty ndaty iaby zany. Zany hoe fagnomezan'ny fanjakam-pisorogne ty fiantoha ty fanjakam-pisorogne ty fiaina ndaty iaby. Zany hoe zany ty fanjakam-pisorogne izay hajoron'Andriagnahary hindesy tantandrazagne eto Madagasikara zao zany amintikagny zao, le fanjakam-pisorogne io zany ty miantoky ty fiaignantikagny abiky zany. Fiaignantikagna rehetra zany le fanjakam-pisorogne ty miantoka azy. Zany hoe zany itikagna zany tsy mianto-batagna intsony, tsy mianto-batagna fa antofy fanjakam-pisorogne eo zany. Ohariko tahaky manahaky ajaja mbola menamena io. Ohatsy manahaky ajaja menamena io zao tsy raha miantoky ty tegna io fa ty ray aman-dreny e ty miantoky azy. Ohatsy ty miantoky ty hany hohany ajaja i, ty lamba hotafia ajaja i, ty raha jiaby mombamomba ajaja i, ty hany hokapay hohanay ajaja i, le i ray aman-dreny zany ty miantoka azy. Karahan'izay koa zany ty fanjakam-pisorogne toy. Itikagna jiaby zany na ndaty bey na ajaja na ndaty bey, le fanjakam-pisorogne avao ty miantoky ty fiaignantikagna abiky. Ohatra zao voalohany, fanjakam-pisorogne zao ty miantoky karazan-tsakafo izay ho sakafointikagna, zany hoe mahakama zany, karazan-tsakafo par qualité omegna antikagna maimaimpoagna. Ohatsy ataoko hoe vary zao. Fanjakam-pisorogne ty magnome vary antikagne na vary fotsy, vary tsara be koa fa tsy manahaky vary sepa, vary efa misy fagnafoly maimbo mahabobotroky rey, tsisy tsiro'e rey, fa vary soa avao, vary naturely boaka am-poto'e, le fanjakam-pisorogne ty miantoka antika izaràgne isam-bata'ondaty isan'andro isan'andro. Tsy haiko fandaminagna agnaty ao zay, tsy haiko zaragne dime gony isan-tragno isaky isam-bolagna zay, zany hoe ndaty raiky miaraka amy ty valy zaraigny zaraigny vary dime gony isam-bolagny. Tsy va- raha ohatsy lany lany alohan'le vola izay dimy gony zay raha lany alohan'le dimy ray volagna zay de fa omeagny karaky isan'ondaty io an, fa tsy isam-pokontany fa isan'ondaty. Zany hoe isan'ondaty ao amin'ny fokontany, isan'ondaty ao amin'ny commune, isan'ondaty ao amin'ny district, isan'ondaty ka agny amin'ny isan-tokantragno zany. Raha ohatsy tianao mbola tsy managna tokantragno mbo mitambatsy ama'o riha avao. Fa raha fa managna tokantragno reke le fanjakagna ty miantoky ty vary e. Tsy voatery vary avao fa na balahazo ka. Ze tia'o zany, ze mahakama tia'o zany, tsy voatery fa de ze tia'o. Ohatsy te hikama vary avao riha le vary avao ty zaragna. Ohatsy te hikama vary, te hikama balahazo, te hikama bageda, ohatsy tsako, karazan-kabaka ka, karazan-daoka zany, na hena io. Hagnamboatsy varanga aby fanjaka mpisorogny, hoe ty roandriagna, hoe ty ndaty bey. Zany hoe zany karazan-tsakafo jiaby zany ze mampijaly hantofy fanjaka mpisorogny eo zany miantoka azy. Itikagna zany karazany hoe mikama maimaimpoana, mihinagna maimaimpoana zany tikagna. Karazan-daoky, karazana raha laoka jiaby zany hohanintikagna ka voamaigny ho zaraigna amintikagna bojo. Satria fanjaka mpisorogny eo zany hanangana orinasa resaky fambolegna, resaky fambolegna voly zany. Karazam-boly jiaby zany hambolegny de io voly hambolen'ny fanjaka mpisorogny io zany homegna antikagna avao. Ohatsy zany ataoko hoe amy fokontany araiky zao misy tany midadasika, de tany midadasika amizay zany ambolen'ny fanjaka mpisorogny karazam-boly de zaraigny maimaimpoana amy ndaty agnaty fokontany iny. Igny tsy avily io, tsy avily, tsy amily fanjaka mpisorogny, tsy amidy. Tsy amidy an-tsena agny, tsy amidy aia fa zaragna avao isam-baondaty. Tsy mividy hanigny zany e, zay zany e, tsy mivily hanigny zany isam-baondaty fa ze hanigny ambole vokatry fanjakà mpisolo de omegna avao. Zay zany karazan-tsakafo. Ohatra koa ataontsika hoe eo amy karazam-pitaovagna ka, tsy vita sakafo io koa fa karazam-pitaovagna. Mety hametraky fagnontaniagna riha ty inogno aby zany fitaovagna zany. Maro be ty fitaovagna paiantika hiasantika. Ohatra ataontsika hoe. Fitaovagna zao hindesigny miasa hamboly re. Tika fa tsy hiasa sary, tika tsy hiasa sary fa bulldozer no ampiasantsika. Hitanareo bulldozer mandeha motera efa misy sary automatique re. Zany hoe fa tsy hampiatako tsy hampiasa konda sarety fa irey fitaovam-piadiana fitaovam-piasagna omegna antika io. Fitaovam-pandehanagna ohatsy ataontsika hoe tomabile, tomabile zao an hozaragna tomabile isam-bata-ondaty ka, isam-bata-ondaty. Mety tianao mbo kedekedeke avao mbô tsy managna tomabile fa miondragna amao. Fa isam-bata-ondaty, zaragna tomabile, miagna tomabile, moto, bisikileta. Raha jiaby ko zany, fitaovam-pampiasagna jiaby ke, na raha agnaty tragno zany, na valagna, na ino na ino zany, raha mombamomba fiaignantika jiaby ko zany, zaragna samby atao ndaty, tsisy raraka eo, zay fa ho ratiraty ty azy de fa soloagna ka, fanjakà mpisoro, itika gnany ndaty hanam-pahaizagna faratampony ty hivoatsy Madagasikara, tena hivoatsy faratampony, tena hivoatsy faratampony, satria Madagasikara manan-karegna ny Madagasikara, ary marobe koa ny ingénieur, tsy any koa hamorogno tômôbily afaky kelikely io. Mba mety am boalohany ihany tika mbola mividy ny vazaha reo satria mbola tsy de ampy fitaovagna tika hamorognana tomobily, fa afakafaky 5 taogno, 4 taogno any aoriana zany efa mandeha famorognana tomobily, famorognana fitaovagna jiaby jiaby zay zany. Lalagna jiaby tsy maintsy amboarigny manerana Madagasikara, atao goudron jiaby jusqu'any Beloha agny, jusqu'à Ambovombe agny, jusqu'any Bekitro, jusqu'any Antalatanosy, lalagna mandeha amy commune, mandeha amy fokontany, mandeha amy distrika, mandeha vita goudron jiaby lalagna io, fa tsy misy lalan-tany zao, tsisy lalam-potaky, atao lalagna goudron jiaby manerana Madagasikara ray manontolo, ze andehana fanjakà mpisorogna io de misy goudron jiaby, lalan-tsoa, tsisy lalana raty zao, ze ndaty mandeha, ohatsy mandeha baka Ambovombe agny riha fa tsy mandoa frais, fa tsy mandeha frais, ohatsy handeha Toliara agny, handeha Antananarivo agny, handeha Mahajanga agny, handeha any Tamatave agny, any Diego agny, tsy mandoa drala riha, na handeha Fianarantsoa agny, tsy mandoa drala riha fa mandeha botry avao zany, zay zany de ty fiaignana ao agnaty fanjakà mpisorogna zany, ry fanagnandray, ry fanagnandreny, fitaovam-piasagna jiaby zany tsy viligna fa omena zaragna bojo avao, zay zany ty momba an'igny. Eo amin'ny karazam-pianarana ka, fa ny tantarako ty manko i ajajay a, mianatra avao i ajajay, tsy mandoa drala, ohatsy lakilasy io, raha stylo hanoratana, kahie, raha jiaby tableau, raha jiaby momba, misy koa ordinateur koa fianarana informatique, ianarana raha jiaby zany, ianarana maro be ty raha hianarana, le io zany lakilasy io ianarana maimaimpoana, omen'ny fanjakà mpisoro bojo zaragny isam-pokontany, commune, distrika. Eo amin'ny fitaovam-pitsaboana, hoe manahaky hôpitaly sy ny raha apikira aby ampiasa dokotera reo, omegna maimaimpoana avao aby tikany, tikany zao raha vao teraka zao a, fa tsy mandeha, fa tsy hoe handeha koa zany handoa drala raha fa handeha amy dokotera fa bojo fô miteraky bojo, raha marary tonga de, ary ty fagnafoly ampiasantika fagnafoly naturely, fagnafoly soa rey, raha ianao raha vao ataontsika marary azon-tazony, mihinagna an'igny riha, le jusque maharitsy 10 taogno agny koa raha mba raha handray herigny na handray herigny le aretigny, raha misy azy tonga de tsy marary intsony riha mandra-pahafaty, mandrakizay mandrakizay, zay ty fagnafoly ampiasantika fa satria fagnafoly ampiasa ereo amizao fa fagnafoly misy produit aby, fa misy poison jiaby ka hamonoana antika, satria raha vao tsy asiagna aretigny zany ty agnaty fagnafoly avily areo, tsy ahazo drala ka iareo, tsy ahazo drala amy fagnafoly amidy areo, fa asia ereo manasitrana kely ty agnaty ao a, le asia ereo kakazo koa, poison koa zay mihinagna vatantsika mamorogna aretigny ka, amizay mba mandroso avao zany fagnafoly ereo, mandeha dokotera agny mahazo vola ereo dokotera jiaby, fa raha vao tsy asia ereo mamparary zany de tsy ahazo drala ereo, fa izay zany politiky ereo aby amy dokotera rey zany, fongorana tsy asiagna intsony zany ry fanagnandray, ry fanagnandreny, zay ty tombotsoa omegna antika mahakama, reny fitaovam-piasagna jiaby, fitaovagna paiantika, fitafiagna, akanjo, karazana akanjo ze tiao, ze tiao na akanjo na balandy na ze kiraro, ze raha paiao jiaby zany na satroko paiao koa zarain'ny fanjakà, raha ilaigna amy ty fiaignana jiaby zany le zaray fanjakà mpisorogny maimaimpoagna, maimaimpoagna, ary efa manomboky izy amizao, i tatandraza amizao fotoana zao a, efa misy ndaty tsy haiko, ndaty eo amy 350 tapitrisa zao, ndaty resy lahatsy azy magnaradia azy amizao, le efa omea fotsy fô, omea hanigny bojo, omea hanigny bojo, mbola ho hitareo avao ma zay, zara akanjo bojo, zara hana bojo, zara jiaby ka efa miaigna fanjakà mpisorogny iareo amizao fa iareo zany mbola vitsy, mbola eo zany 150 tapitrisa eo ndaty efa magnaraka azy, velomy maimaimpoagna zao, tsy zay ihany ndaty resy lahatsy fa ndaty resy lahatsy efa maro be, fa izay tena efa magnaraky fixe ama, efa miara-miasa ama mampandroso projet io, mampandroso raha io zany, mampandroso ty fanjakà mpisorogny ty, ka magnentana antika tandroy fanagnandray fanagnandreny aby zany raho mba tena hiara hirodogny, hiaraka hanampy ndaty reo koa, hiaraka amy tatandraza hampandroso azy, amizay tika miadagny, miala amy ty crédit, miala amy ty mosary, miala amy ty fijaliagna naho ty fahantrana, fa ho mpagnarivo aby tika raha ty fanjakà mpisorogny toy, tsy misy kolikoly, ao tsisy kolikoly, fitondram-panjaka, fitondram-pisorogny, zay raha mpisorogny, ze manao kolikoly eo zany amy fanjakà mpisorogny eo le tapahin-doha, be akeo manko zay manao an'izay. Tsisy agny intsony manahaka terre républicaine io. Ka izay zany fanagnan-dray le fanagnan-dreny tombontsoa omegna antikagny ka manentagna antikagny hanohagna ny tatandraza, hifidy tatandraza, hiara-hienga antikagny jiaby fanagnan-dray fanagnan-dreny, hiara-hampijoro fa zao fanjakam-pisorogna zao, hampatanjaka azy. Fanjakam-pisorogna efa mijoro, efa mijoro fa mbola mijoro amin'ny olom-bitsy zay olo resy lahatra avao. Efa tarihy tatandraza agny fa mila antikagny ray aman-dreny jiaby zany fanagnan-dray mba hirodorodogno ao zany mba ho vahoaky maro zany. Ka izay zany fa misaotra anareo nagnaraky izay hafatsy zay. Le mankasitraky, entaniko avy hatrany ny mpanao Facebook mba hanaparitaky zao hafatsy zao makany amin'ny fanagnan-dray ny fanagnan-dreny any ambanivolo aby. Misaotra tompoko.